Salama ary ianao zay mijery sy mihaino anay zao de zao. Salama ianao zay nahandro ny sakafo hariva. Salama ze olon-dehibe mbola mirarakivy a. Salama ry mpivarotra saribô. Salama ze tsy miteny hoe charbon fa saribô. Salama ze miantsena isan'andro ny sakafony. Salama ze mbola io lanitra io ihany ny tafony. Salama ry mécanicien mpanodina motera. Salama le receveur na sprinter. Salama reo mpianatra ze tia mamaky boky. Salama ze tia composé asiana ron-dasopy. Salama le polisin'ny fifamoivoizana. Salama le matahotra alika vao may vovozany. Salama le dokotera tsy mifidy marary. Salama ze vao maraina de miditra bara. Salama ry ianao, salama ze hatramin'izao tsy namadika palitao. Iny ty Bolo, mpanao Classe Info, izy ny tompony coco. Avy eo koa mbola misy hoe na tsy any an-kabone na eo ambony pô sy aloha le sary ihany ny anambo. Ouais, bonjour daholo tompoko, ato en Classe Info, Ronaldo, tandremo fa tsy midona amin'ny poteau, mbola afaka manao ciseau. Zay zany fa de efa courage daholo ianareo rehetrarehetra e. Tsika koa miaraka amin'ny Classe Info, tonga de makasitsaka be an'ny revon'ny Bolo. Ok, tonga de samy manao coco. Zay e. Arrivederci. Yes, ça va? 5 euros. Yes. Asivy tabataba be a, sao de misy tsy mare a, tsika zao manohana ny ekipa Barea. Na iza kely na iza glady na iza tonony. Barea vonona. Ny ligue ny sport paralympique eto Analamanga, zany hoe le ny ligue ny mpanao fanatanjahantena ho an'ny olona manana fahasembanana eto amin'ny faritra Analamanga dia handray ny championnat national ny fanatanjahantena ho an'ny olona manana fahasembanana izay atao eto Antananarivo ny faha-14 ka hatramin'ny faha-17 septembre 2017. Maromaro ny discipline izay ho atao amin'izany. Ao ny handi basket, ao ny tennis de table, ao ny pétanque, ny boccia, ny lawn tennis sur fauteuil roulant. Koa dia manentana antsika eto Antananarivo hanatrika an'izany. Ny toerana moa izany dia hisy eo amin'ny gymnase Gouverne Mahamasina, hisy eo amin'ny CBT. Sahala amin'ny olon-drehetra ny olona manana fahasembanana, ny zavatra tsy anananao mety ananany, ka ny fahatongavanao no ho solon'ny tolo-tanana. Ianao na manam-bola be ohatrinona any amin'ny banky, Madagasikara ihany ny tompon'ny petanky. Ny adversaire hoa mametraka plainte fa crime be ny ataon'le razoky mipointe. Jerena e. Tsy mipointe kay izy fa tonga de mihinana be. Yes, say. Amen. Zay mikarakara an-kiandra fa tadio, fa tsika mianakavy mitazona azy madio. Antsika izay mampiasa ny kianja dia hajao ny lera, zay tsika d'accord, zay miditra ato dia manaova tenue de sport. Dokambarotra! Allô? Promo rentrée! La fibre by Telma est à seulement 249 000 ariary. Partout à Madagascar, vite installé. Illimité. Ultra rapide. Seulement à 249 000 ariary. La fibre by Telma, c'est maintenant. Telma, numéro 1 de l'Internet à Madagascar. Nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Ty ny vacances, rehefa mirevy ny cowboy dia mba asio ambiance, eto amin'ny bus tsika no mi-squat, tsy maninona fa manalazo foana e! Miaraka amin'ny Bolo. Sao dia mbola misy Any Mijangana mahafinaritra be, ampy be vacancier be, tsika izay handeha, tandremo sao dia mijangajanga any ry Ben a, misaotra ry Ben a. Vacances zao zay dia mandehandeha, tsy mandeha irery fa miaraka be da be. Vacances mandalo, vacances araraoty, ho any daholo na katsaka na tsaramaso na karaoty. Rehefa tonga ny andro amin'ny asabotsy dia tsy maintsy misy ny sotisoty, rehefa eo ny selfie tsy maintsy misy ny mankafy. Izay. Milamindamina ny tanàna nefa ny andro izao vacances. Nefa ny tena mahalasa saina dia vao may mitombo ny dépense. Nefa tsy maninona fa tsy maintsy ampiakarina ny ambiance e, tsy maintsy mazoto manao ny asa e. Mahafinaritra zao ny eto an-tanàna fa any Janga zao ny hitako mafapana. Na nareo teratany na ny vahiny izay mandalo miala sasatra eto Madagasikara ankehitriny, aza mafihafy na misalasala akory, mihinàna vokatra malagasy pour toujours. Io le izy io. Io zany tena zavatra nahavariana fa mbola tsy nahita kaka ohatran'io mihitsy zay teto Madagasikara. Io ngeza indrindra hita teto hatramin'izao. Milaza iray kilao sy sasany io izy io. Izay manahaka an'i Jerosalema dia mitete an'i Bansalema. Iza? Ampireveo tapany any a. Ampireveo tapany any a. Ewa maskit, ewa maskit, maskitara maskitara. Dia tsy haiko hoe sao dia mba misy teniteny kely avy any aminao hoe. Mandry an-tatatra. Mora ihany ny lakana sao mandry an-tatatra. Mba ataovy, mba ataovy rap kely ary le amin'izay hoe le mirary soa ohatry hoe ianao, inona moa ny teninao mirary soa an'izay ho tsara mandroso tsara velona zany. Ho anareo izay hiala sasatra hamonjy moron-drano, Izao no hafatrafatra, tandremo ny kimamomamo sao diso sakeli-dalana ka tsy tonga ao an-trano ka manjary anatirako ny hira hoe Arosoy ny lakantsika razandry fa zaza miandry ne Arosoy ny lakantsika razandry fa zaza miandry dada. Amen! Nga moa nisy ny zandry raha tsisy ny zoky fa. Dia mirary e, tohizo hatramin'ny farany dia mba mahareta hatramin'ny azy dia misondrotra mafy indrindra. De ra te hanampy anay MVola, ra te hiantso anay Telma mora, Telma Whats mijery ora, de mi connect nect am 4 4 ze daholo zao ny tanora. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vavao, ty vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila, misaotra tompoko.